It is so good to be with you men today. E tena faly be miaraka aminareo lehilahy eto androany a. And I was even talking during our cafe break Dia na niresadresaka ary atao anatin'le pause teo that there is something special about being together as brothers. Hoe misy zavatra mampiavaka mihitsy le hoe miaraka ny mpirahalahy. And especially for those who have brothers who don't follow Jesus. Indrindrindra ho an'ireo izay manana rahalahy dia ny rahalahiny tsy mpanara-dia an'i Jesosy. That the brotherhood that we share together in Christ is stronger than even our blood for those who don't know Jesus. Hoe lay tanjaky ny firahalahiantsika ao amin'ilay hoe tsika mpirahalahy manana an' Jesosy dia matanjaka kokoa noho n'ilay hoe firahalahiana amin'ny mpiray tampo amin'ny hoe tsy misy tsy manana an' Jesosy ao. So I prayed that today that your heart would be strengthened. Ary tena mivavaka ako androany mba tena hahazo hery ny fonareo a. According to the preaching of God's word. Araka ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra. To live as brothers together for Jesus. Hoe hiaraka hiaina hiara miara-belontsika mampirahalahy ho an'i Jesosy. And we are going to be talking about this idea of vocation. Dia resaka isika androany momba ny teo hoe antso amin'ny asa ity. What is vocation actually? Hoe inona moa zany hoe ny antsoko zany raha ny tena izy? The word vocation simply means calling. Ilay teny hoe antso any dia tsotra antso. It is a summons or a strong desire to do something. Ohatrany hoe zavatra niantsoana anao ilay izy zany dia manana faniriana be lalina mahery ianao anao an'izay zavatra izay. It is a sense of invitation to do something great. Misy karazana fanasana anao zany mba hanao zavatra lehibe. And in the Reformation times with Martin Luther, Dia tamin'ny andro ny Réformation niaraka tamin'ny Martin Luther, he brought to the church this idea of calling for everyday life. Dia noentiny teo amin'ny fiangonana zany antso ho an'ny fiangonana zany ilay hoe ny antsony amin'ny fiainana isan'andro. Now, some people can identify this calling to do sacred work or church work. Misy olona tsinona manana an'izay hoe antso a nantsoina hoe hanao asa masina na hoe asa eo amin'ny fiangonana. That somehow there is a special calling to preach and to teach God's word. Hoe misy zavatra izay mety hoe mampiavaka kely an'izay hoe antso mba ho mpitoriteny mba ho mpampianatra ny tenin'Andriamanitra. And what the Reformation brought to the church Dia ny zavatra nentin'ny Réformation teo amin'ny fiangonana is this deep commitment to knowing the authority of God's word. Dia nisy an'izay hoe fanokanan-tena mihitsy amin'ny fahalalana ny fahefan'ny tenin'Andriamanitra. And God's word doesn't hold differently every calling in someone's life. Dia ny antson'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra dia tsy hoe asiany zavatra anankiroa samihafa izay ilay hoe antso manokana ho an'Andriamanitra sy ny fiainana fotsiny amin'ny ankapobeany. That somehow the calling to teach God's word is more special than the calling to be a good husband and father. Ohatra hoe lay antso mba hahatonga anao mpampianatra tenin'Andriamanitra dia hoe miavaka kokoa iny noho lay antso hoe za dada za koa lehilahy manambady. Or to do good to your neighbor and to do well in the marketplace. Na hoe manao soa ianao amin'ny eo am-piarahamonina anao a miasa tsara ianao any amin'ny toeram-piasanao andavanandro. He brought to light the idea in Genesis 1:27 and 28. Ary noentiny teo amin'ny fahazavana mihitsy ny hevitry ny Genesis toko voalohany andininy faha-27 sy faha-28. That humanity has been designed to serve God. Hoe ny olombelona dia efa nohariana mba hanompo an'Andriamanitra. And those who have been redeemed by Jesus Christ have a calling to obey him in every area of life. Ary ireo izay efa navotan'i Jesosy Kristy a dia nantsoina mba hankatò azy amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainany. So we all have a calling to obey him. Ka noho izany isika rehetra zany dia manana antso mba hankatò azy. We all have a calling to work out our salvation with fear and trembling in every area of life. Isika rehetra zany dia manana antso an'izay hoe miasa amin'ny tahotra sy ny hovitra maneho an'izay famonjena izay amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainantsika. To highlight this even more, let's remind ourselves of Ephesians 2:8 and 9. Ary tokony mba ahafahana manazava an'izany bebe kokoa dia andao jerentsika ny Efesianina toko faharoa andininy faha-8 sy faha-9. It says this: "For by grace you have been saved through faith. Fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny alalan'ny finoana. And this is not of your own doing, it is the gift of God, Ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Not as a result of works, that no one may boast." Tsy avy amin'ny asa fandrao hisy rehareha. And that is the essence of the gospel, yes? Zay zao le tena hoe tena ny filazantsara. Now look at the results of the gospel in the next verse. Dia jerevo ny vokatry ny filazantsara eo amin'ny andininy manaraka. "For we are his workmanship." Fa asany isika. That means that we have been created for a purpose. Ny dikan'izany dia hoe noforonina hanana antony isika, misy tanjona. Created in Christ Jesus for good works, Voaforona tao amin'i Kristy mba hanao asa tsara, which God has prepared beforehand that we should walk in them. Izay nomanin'Andriamanitra raha teo mba handehanantsika amin'izany. So, this idea of vocation is the call to do good works. Ka noho izany ty antso amin'ny asa ty zany dia antso mba hanao asa tsara. Not good works to earn your salvation, but because you have been saved. Tsy hoe asa tsara dia amin'izay mba hovonjena fa satria efa novonjena aho. So, this means that every activity that you have is a calling to obey God in that context. Ary ny dikan'izany dia hoe ny antso rehetra zay anananao zany na ny hetsika ny asa rehetra zay nataonao dia tokony ao anatin'izay fankatoavana azy zay foana. It's not as though that you act differently or you're a different person in each context that you're in. Fa tsy hoe olona samihafa ianao zany arakaraka ny hoe aria dia tokony ohatrohatr'izao indray zany ahako. That somehow you act differently with your family than you do in your church. Hoe hafa ianao rehefa miaraka amin'ny ankohonanao ny fianakaviana dia hafa ianao rehefa any amin'ny fiangonana. Or you act differently in your church than you do in the marketplace. Dia hafa ianao rehefa any amin'ny fiangonana dia hafa ianao rehefa any amin'ny toeram-piasana. That is hypocrisy if you do. Fihatsaram-belatsihy zany raha zay no ataonao. But the unity of what it means to follow Jesus Fa ny fiombonan'izay le hoe ny dikany hoe hoe manaraka an' Jesosy zay is that even though the contexts are different, dia na samy hafa ny toerana misy anahako. I don't go to church in my pajamas and cuddle with my wife on the couch. Hoe tsy hoe mandeha makany am-piangonana ako any amin'ny manao pyjama rehefa makany am-piangonana. And I Dia manao peignoir ve miaraka amin'ny vadiko, zay ny teneny teo, dia manao peignoir fotsiny aho miaraka amin'ny vadiko eo amin'ny salon. And I might not be able to sing praise songs and bring my Bible to the marketplace. Ary mety tsy afaka ihany koa hoe hianao hira fiderana rehefa ohatra hoe andeha hiasa ako dia hoe mitondra Baiboly. So they are different contexts, Zany hoe misy zany ilay toerana samihafa, but all of it is under the lordship of Christ. Fa zany rehetra zany tokony eo amban'ilay hoe mahatompo an' Jesosy Kristy. The word of God and how you live is determined by God's word, not by the context or circumstances. Zany hoe ny tenin'Andriamanitra zany no mamaritra ny fomba fiainako am'ireo toerana samihafa ireo fa tsy hoe ilay toerana samihafa no mamaritra azy. So your calling is to obey Jesus in any context that you're in. Ny antsonao zany dia le hoe mankatoa an' Jesosy na aiza toerana misy anao. And what it also does Ary ny ataon'izany ihany koa is it elevates and brings honor to everything that you do. Dia hoe manome azy ianao sady manome hasina ny zavatra rehetra zay ataonao. Everything that you do can be an act of honoring and obeying God, no matter what you're doing. Na inona zany zavatra ataonao dia afaka iny hoe asa fankatoavana fanomezana haja an'Andriamanitra. Do you remember 1 Corinthians 10:31? Tadidinareo hoe Korintianina voalohany toko 10 andininy 31? That says, "Whether you eat or you drink, whatever you do, do to the glory of God." Na mihinana na misotro ianareo na inona ataonareo dia ataovy ho voninahitr'Andriamanitra. So that means that the marketplace. And when you serve and lead there, that it is a place to glorify God. Dia ny dikan'izay dia na any amin'ny toeram-piasanao zany ianao a, dia na manompo ianao a, na mitarika, dia ataonao zany ho voninahitr'Andriamanitra. Glorifying God is not only when you come and you sing in your church. Ny hoe manome voninahitra n'Andriamanitra dia tsy hoe rehefa tonga fotsiny ianao dia hoe mihira ao am-piangonana. But your calling and vocation applies to the marketplace. Fa ilay antsonao manokana, ilay asanao, dia any amin'ny toeram-piasana ianao amin'iny. It is just as important of a place to glorify God as it is the local church. Dia tena hoe manan-danja tahaka an'ilay hoe manome voninahitra n'Andriamanitra any am-piangonana ianao any amin'ireny toeran'ireny ihany koa. Sometimes ordinary men don't think that way. Ary indraindray ny olona tsotra, ny lehilahy tsotra, tsy manana an'izany fisainana izany. They think that different rules apply to the marketplace than in their home and in the church. Hoe mieritreritra izy ah, fitsipika hafa mihitsy rehefa any amin'ny toeram-piasana ako fa tsy ohatr'izany any an-tokantranoko na any am-piangonana. But the only thing that should guide everything in our lives is the Word of God. Fa ny zavatra tokana tokony mitarika mitondra ny fiainantsika ray manontolo dia ny tenin'Andriamanitra. And therefore it shapes how we should go about working in the marketplace. Dia noho izany io no tokony manefy hoe manao ahoana isika any amin'ny toeram-piasantsika. For that is a place where you can glorify God. Satria toerana ihany koa iny ahafahanao manome voninahitra an'Andriamanitra. Let's think a little bit more about this theologically. Dia andao hieritreritra an'izany bebe kokoa isika ara-teolojika. Matthew 22, 36 through 40. Matio toko faha-22 a, andininy faha-36 hatramin'ny faha-40. Jesus is asked, "What is the greatest commandment?" Dia anontaniany Jesosy hoe inona no didy lehibe indrindra. And the Pharisees were trying to trick him. Dia ny Fariseo miezaka mamandrika azy. But Jesus responds with great wisdom. Fa Jesosy dia mamaly am-pahendrena lehibe. And he says that the greatest commandment is to love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength. Dia zao no lazainy hoe ny didy lehibe dia tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny herinao, amin'ny sainao, amin'ny fonao rehetra. And to love your neighbor as yourself. Ary ny mitia ny namanao ihany koa tahaka ny tenanao. And upon these two commandments holds everything that God would command of you. Dia ireo didy roa ireo izy no iantonany ny zavatra rehetra didian'Andriamanitra ho ataonareo. So to do good in the marketplace Ny manao asa tsara zany any amin'ny toeram-piasanao is an expression of loving your neighbor out of your love for God. Dia hoe fanehoanao ny fitiavanao ny namanao avy amin'ny fitiavanao an'Andriamanitra. This means that giving a product at a fair price is good to your neighbor. Ny dikan'izany ohatra hoe mivarotra ianao a, dia ataonao amin'ny vidiny tsara ilay izy a, ho an'ilay mpiara-belona aminao a, zany dia efa zavatra tsara. This means that serving your supervisor with integrity is good to your neighbor. Dikan'izany ihany koa hoe manompo am-pahitsiana ianao izay mpitarika anao any a, dia efa zavatra tsara zany. That the marketplace and places where family can get food and goods is loving your neighbor. Hoe ilay any an-toeram-piasana ianao a, manolotra sakafo olona mivarotra sakafo any, dia efa fanaovan-tsoa ho amin'ny mpiara-belona. Martin Luther says it this way. Zao no lazain'i Martin Luther. In our daily work, no matter how important, Eo amin'ny asantsika andavanandro, tsy mampaninona na manao ahoana ny mety hoe mahazava-dehibe an'ilay izy, or how mundane, na hoe mahazatra be ohatrany hoe tsotra be ilay atao, we serve God by serving our neighbor. Dia manompo an'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny fanompoantsika amin'ny mpiara-belona amintsika. And we also participate in God's ongoing providence for the human race. Ary mandray anjara ihany koa isika amin'ilay asan'Andriamanitra dia ny mamatsy ny fitohizan'ny taranak'olombelona. So you can be used of God Ka ianao zany afaka ny hoe ampiasain'Andriamanitra ianao to be an agent of his good providence dia hoe lasa miara-miasa aminy ao anatin'izay hoe mamatsy by doing your job every day in honor to him. Amin'ny alalan'ny fanaovanao ny asanao andavanandro ho fanajana, fanomezana voninahitra azy. As you seek to do good to your neighbor. Ao anatin'izay fikatsahanao ny hanao ny tsara amin'ny mpiara-belona aminao. And 1 Timothy 2:1 through 4 Ary ny Timoty voalohany toko 2 andininy 1 ka hatrany amin'ny 4 says that this is a good thing dia milaza fa zavatra tsara izany to live a quiet life that is good with your neighbor. Hoe miaina fiainana atao hoe manginy ianao atsotra miaraka amin'ny mpiarabelona aminao is pleasing to God. Mahafinaritra an'Andriamanitra izany. Again, sometimes we think that the only way to please God fully Ary averiko foana, indraindray sika mieritreritra hoe ny any fotoana tena hoe ahafahantsika manome voninahitra feno an'Andriamanitra is to have our job be in the church. Dia le hoe rehefa ao am-piangonana no miasa na hoe miasa ho an'ny fiangonana aho. But God's word is saying that being in the marketplace Fa ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe ianao any amin'ny toeram-piasanao any eo amin'izao tontolo izao is a way that you can glorify Him if you do that according to His commands. Dia lalana ihany koa iny ahafahanao manome voninahitra azy rehefa ataonao eo ambany fahefan'ny teniny. Have you ever been blessed by a neighbor? Ianao ve efa nisy hoe mpiarabelona aminao nitahanao nahasoanao? Have you ever had a hard time with a bad neighbor? Ianao ve efa nisedra zavatra mafy satria tena hoe manahirana be mpiarabelona aminao ilay mipetraka eo akaikinao ohatra? Can you see the impact of just ordinary relationships in the marketplace and in your neighborhoods? Dia afaka hitanao zany mety hoe fiantraikan'izay hoe fifandraisana tsotra any amin'ny toerana izay ipetrahanao any amin'ny toeram-piasanao. So imagine how much Jesus Christ can be put on display in your life in ordinary things. Ka eritrereto zany hoe tena hoe hatraiza ny ahafahanao maneho an'i Kristy eo amin'ny fiainanao amin'ireny zavatra tsotra ireny. Because it isn't what you do, but why you do what you do matters. Satria tsy le hoe inona no ataonao fa hoe fa maninona zany no ataonao amin'izao. And it states that if you do everything to the glory of God, that brings him honor and glory. Ary ny dikan'izay, raha ataonao ny zavatra rehetra ho voninahitr'Andriamanitra dia manome voninahitra sy haja ho azy ianao. So let's think some more about this theologically. Dia andao mbola eritreretintsika bebe kokoa zany ny teolojian'izany. We're going to be looking in the book of Ecclesiastes later today. Dia rehefa kelikely sika androany hijery ny bokin'ny Mpitoriteny But in Ecclesiastes 9:10, fa ao amin'ny Mpitoriteny toko 9 andininy 10 it states that we should do whatever we want with our hands and to do it well. Dia hoe tokony isika manao zay zavatra ataontsika amin'ny tanantsika ataontsika tsara na inona lay izy. That there is honor in doing good work. Hoe menao hasina na hoe misy hasina izany hoe miasa tsara izany ianao. Colossians 3:23 Kolosianina toko 3 andininy 23 says to do your work in honor of God, not in honor of man. Ataovy ozy izy ny asanao ho fanajana fanomezana voninahitra an'Andriamanitra fa tsy ho an'ny olona. Ephesians 6:5 and 7 Efesianina toko 6 andininy 5 sy 7 says that we are supposed to do our work hoe isika dia tokony hanao ny asantsika not as man pleasers, tsy tahaka ny mpila sitraka aman'olona but as the servant of Christ. Fa amin'ny hoe mpanompo ny Kristy. And 1 Peter 4:10 Petera toko 1 andininy 4, Petera voalohany toko 4 andininy 10 says that we are to serve others as a stewardship of what God has given to us. Dia hoe isika tokony hanampy hanompo ny hafa tahaka ny hoe mpitantana ny fanomezam-pahasoavana izay nomen'Andriamanitra atsika. That means whatever your work is, Ny dikan'izany dia hoe na inona ny asanao, whatever your job in the marketplace is, na inona ny asanao eo amin'ny fiainanao andavanandro, that is a place where you can glorify God by not just what you do, but how you do it. Dia iny dia toerana ahafahanao manome voninahitra an'Andriamanitra tsy amin'ny alalany fotsiny hoe inona le ataonao fa le hoe ahoana ny fomba anaovanao ny asanao. Because we all have a calling Satria isika rehetra dia manana antso to obey the Lord Jesus Christ out of our hearts in everything that we do. Mba hankatò ny Tompo Jesosy Kristy avy ao am-pontsika amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika. Therefore, the work that you do should be done out of an act of worship. Ka noho izany ny asa ataonao zany dia tokony asa ataonao avy ao amin'ny fo izay miankohoka mitsaoka an'Andriamanitra. Now imagine. How your work can be changed when you do it as an act of worship. Eritrereto nge hoe hatraiza zany tokony ho fiovan'ny asanao a rehefa ataonao ilay izy hoe ty zany dia asam-piankohofana ataoko amin'Andriamanitra. And not just for man. Fa tsy hoe ho an'ny olona fotsiny. It means that you will bring a heart intention to everything that you do. Dikan'izany ataonao amin'ny fonao manontolo zany ny zavatra rehetra izay ataonao. In thankfulness to God that you are able to work. Ataonao amin'ny fisaorana amin'Andriamanitra ilay izy ilay hoe ianao afaka miasa. And to do that in a way that is honoring to Him. Ary manao an'izany amin'ny fomba izay manome voninahitra azy. As you are a blessing to your neighbor. Amin'ilay hoe ianao dia tonga fitahiana amin'ny mpiara-belona aminao, amin'ny namanao. But then you say, "Joe, that isn't going to have much influence and impact in our community for Jesus." Joe, zany kosa anie tsy tena mampisy fiantraikany hoe tena hoe ho an'i Jesosy eo amin'ny fiarahamonina misy anay e. But think about with me with some of the major characters in the Bible. Fa ndao nge hiara-hieritreritra amiko ianao amin'ny sasany amin'ireo olo malaza ao amin'ny Baiboly e. Men in the Bible that had deep influence for the cause of God. Hoe olona ao amin'ny Baiboly izay tena hoe nampisy fiantraikany lehibe ho an'Andriamanitra. But they were not pastors or priests. Fa zareo ireo sady tsy pastera no tsy mpisorona. Think about Daniel, Nehemiah, and Joseph. Eritrereto ry Daniel ary Nehemia ary Josefa. They were all in government and in building projects. Ry zareo ireny tany amin'ny fitondram-panjakana, tany amin'ny fananganana trano. So these are areas where they are having influence. Dia ireny nefa toerana na hoe ny fanaovan'ny zareo an'ireny asa ireny dia nitondra fiantraikany. And they were able to have communities to know and to praise God. Dia lasa afaka ry zareo a nampahalala an'ilay fiderana sy fiankofana an'Andriamanitra teo am-piarabelona taminy tamin'izany. Simply because they did the work that was before them. Satria nataony zareo fotsiny ilay asa nisy manoloana azy ireo. Not in fear and pleasing men, but in fear and pleasing God. Tsy amin'ny tahotra ilay hoe mba hila sitraka aman'olona fa tena hoe ho an'Andriamanitra. So as we think about this together, I want us to move into a passage of Scripture. Dia ao anatin'ny fieritreretantsika an'izany dia tiako isika hijery andalan-tsoratra masina. That hopefully makes this connection between who you are and what you do. Mba ahafahanao hoe mahita hoe iza ianao dia inona no ataonao avy amin'izay fizinao izay. And it is in the book of Colossians. Dia ao amin'ny bokin'ny Kolosiana izany. So open up your Bibles to Colossians chapter 3. Dia sokafo ny Baibolinao ao amin'ny Kolosiana toko 3. And I want you to see that who you are changes how you act. Dia tiako hitanao le hoe maha ianao anao dia manova ny fihetsikao na hoe ny fitondran-tenanao ivelany. And that you can see that how you act can be applied to the marketplace. Ary tokony hitanao hoe le tokony ho fomba fiasanao zany fitondran-tenanao dia azonao entiny iny any amin'ny toeram-piasana. In some ways, I want you to look at a familiar passage. Amin'ny lafiny anankiray tiako mihitsy ianao hoe hijery andalan-tsoratra masina efa mahazatra anao. That maybe you only thought applied to being a part of the church. Dia nieritreretinao ilay izy hoe ngambany ao amin'ny ampahany amin'ny fiangonana zany no tokony ho atao. But rather to see that it is actually who you are in Jesus Christ. Fa raha ny tena izy tokony ho hitanao mihitsy hoe zany ange ianao zany ao amin'i Jesosy Kristy. And that your character then can be applied in the marketplace. Dia ny toetranao zany avy eo ny fitondran-tenanao azonao entiny iny eny amin'ny toeram-piasanao eo amin'izao tontolo izao. Because to those of you who hire people, Satria ohatra ho anareo izay hoe atao hoe manakarama olona. Or to those of you who work on a team with other people, Na ihany koa ho anareo izay hoe misy ekipa nareo any dia manana mpitarika. You know that character matters. Dia ianareo mahalala hoe ny toetra dia misy dikany. Even if somebody is amazingly skilled at a craft, Ohatra hoe na misy olona anankiray raha tena hoe manan-talenta be izy amin'ny taozavatra anankiray ohatra. But if he is stealing money and arguing with his coworkers, you don't want to hire him. Kanefa izy mangala-bola sady miady lava amin'ny mpiara-miasa aminy. Tsy tianao ny anakarama azy. So character matters on influence in the marketplace. Ka noho izany ny toetra zany dia tena misy lanjany manoloana an'izay hoe fiantraikany any amin'ny toeram-piasana. Those who have good character have influence in the marketplace. Ireo izay manana toetra tsara dia manana fiantraikany any amin'ny toeram-piasany. No matter what level or expression of job that you might have. Na manahoana ny na manahoana mety hoe ambony ve ianao na ambany any amin'ilay toeram-piasana. Have you ever seen in the marketplace that someone who doesn't have a job or title Nareo ve efa nahita any amin'ny toeram-piasana hoe olona zay hoe tsy manana asany, hoe tsy manana titre miavaka manokana izy, can actually have more influence in the business than the boss who has been assigned that position? Dia hoe izy ohatra mitondra fiantraikany kokoa mihoatra noho n'ilay patron be any eo noho n'ilay toetrany? Why is that? Inona no mahatonga an'izany? It is because of their character. Noho ny amin'ny toetrany. How much more so as Christ followers? Dia tokony tahaka izany ihany koa zany ny mpanara-dia an'i Kristy. For those who have been rescued out of slavery and sin Ireo izay efa navotana avy amin'ny fanandevozana sy ny fahotana and has the ability to live differently dia manana fahafahana hiaina hanana fitondran-tena hafa should apply that character in the marketplace. Dia tokony ampihariny izay toetra izay any amin'ny toeram-piasany. And that will actually have even more, very significant influence on the people of whom you are with. Dia zay vao mainka hitondra fiantraikany betsaka kokoa any amin'ny olona izay iarahanao miasa. And just by way of other illustration, Dia na ihany koa hoe fanehoana azy an-tsary hafa, have you ever known someone in the marketplace who claims to know Jesus efa nahalala olona ve anao any amin'ny toeram-piasanao dia milaza izy fa mahalala an' Jesosy and reads their Bible and prays out loud, dia mamaky Baiboly dia mivavaka mafy be, but does that when they should be working? Ka Does that activity when they should be working? Dia ataon'izay nefa tokony handeha hiasa izy. And they're not a very good worker at all. Dia nefa izy any tsy tena mahay miasa tsara akory. And they're sharing the gospel on company time. Dia tena hoe zaray foana fotsiny filazantsara dia mangala-potoana izy. They actually have a less witness in the marketplace Dia raha ny tena izy reny olona reny no vao mainka ratsy ny fijoroany vavolombelona than the one who actually works hard, who follows Jesus. Noho n'ilay anankiray izay hoe miasa mafy dia manara-dia an' Jesosy. And they ask him, "Why do you work so hard when everyone else does not?" Dia manontany efa maninona ka ianao miasa mafy nefa ny hafa ny ambiny rehetra efa nijanona daholo? I would be glad to tell you at our lunch break. Ah, tena faly aloha raha ho teneniko anao ilay izy rehefa maka miala sasatra amin'ny sakafo atoandro tsika. Has much more influence at times. Manana fiantraikany kokoa izay olona izay. Are you getting the picture? Azonareo ve le sarin'ilay izy? That reading your Bible openly and praying is not the only way that you can have influence in the marketplace. Hoe le ianao manokatra amin'ny Baibolinao dia mivavaka mafy any dia tsy hoe zay ihany lalana ahafahanao mitondra fiantraikany any amin'ny toeram-piasanao. But rather, doing your work as worship unto the Lord is the greatest way for influence there. Fa le hoe ianao any dia manao ny asanao any Tompo no lalana lehibe indrindra ahafahanao mitondra fiantraikany any. And what you do comes out of what you functionally believe. Ary ny zavatra ataonao dia matetika iny avy amin'ilay tena hoe inonao marina. Who you are determines how you live. Ny maha ianao anao no mamaritra ny fomba fiainanao. And we are identified with Christ. Ary isika dia efa hoe nataon'izay hoe ao amin'ny Kristy. So look at Colossians 1. Dia jerentsika ohatra Oh, sorry, Colossians 3, verse 1. Kolosianina toko 3 andininy 1. It says, "If then you have been raised with Christ, seek the things that are above, where he is, seated at the right hand of God." Koa raha niarana tsangana tamin'i Kristy ianareo dia katsao ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'i Kristy izay mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra. Set your mind on the things above, not the things that are on the earth. Saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. Fa efa maty ianareo ary miara-miafina amin'i Kristy ao amin'Andriamanitra amin'ny fiainanareo. When Christ, who is your life, appears, then you will also appear with him in glory. Rehefa hiseho Kristy fiainantsika dia hiara-miseho aminy amin'ny voninahitra koa ianareo. This states here that your identity Eo dia miteny mihitsy hoe ny maha ianao anao, ny fizinao is with Jesus Christ. Dia miaraka amin'i Jesosy Kristy. Therefore, you need to set your mind on those things Ka noho izany dia tokony ianao ametraka ny fisainanao amin'izany zavatra zany. So you focus on the reality of following Jesus. Mifantoka zany ianao amin'ilay tena izy dia hoe manaraka an' Jesosy. And that is going to determine how you are going to work that day. Ary zay no mamaritra hoe ahoana no tokony ho fomba fiasako amin'ity andro anankiray ity. With that mindset, Miaraka amin'izay toe-tsaina izay, we can see some specific character traits that we can apply. Dia afaka mahita isika toetra manokana zay azontsika arahana. Now, these character traits aren't ways for you to be a better Christian. Ary ireo toetra ireo tsy hoe lalana ho anao mba hahatonga anao kristianina tsaratsara kokoa, But rather, these are expressions of who you already are. Fa raha ny tena izy ary ireo dia fanehoana fotsiny hoe iza moa ianao. Like a fish ought to swim and a bird ought to fly. Tahaka ny hoe ny trondro dia any anaty rano ary ny vorona dia manidina. So these character traits aren't something that you do, but it's who you are. Ka noho izany reto toetra reto zany dia tsy hoe zavatra ataonao fa tokony maneho mihitsy ilay izy hoe zay mihitsy ianao. But we have to set our mind to remind ourselves of what is true. Fa tokony nefa apetratsika ny saintsika matsiaro ny fahamarinana. So these are things to set your mind on. Ka noho izany reto zany dia zavatra zay tokony ametrahanao ny sainao. To those of us who are in Jesus Christ, Ho antsika zay ao amin'i Jesosy Kristy, as we live in every area of our life, ao anatin'izay hoe ny lafim-piainana rehetra eo amin'ny fiainantsika, but specifically in the marketplace fa indrindra ny resantsika dia le hoe any amin'ny toeram-piasana, for our discussion today. Ho an'ilay lohahevitra antsika androany. Let's look back down at the passage in verse 5. Dia andao hoa mijery tsika eo amin'ilay andalan-tsoratra masina andininy fahadimy. The first thing that you see in a transformed life in Jesus Christ Ny zavatra voalohany hitantsika ao anatin'izay hoe fiainana novain'i Jesosy Kristy izay is that you put off sinful deeds. Dia le hoe esorinao ny asam-pahotana. This idea of putting off means to kill it or to put it to death. Lay hoe esorina dia ny ao ambadika izany dia hoe vonoy lay izy. It means that we are no longer to feed it or to allow it to live. Ny dikan'izany dia tsy hoe tsy tokony ho fahananao tsony zany ireo zavatra ireo na mbola avelanao ho velona. And this clear pursuit Ary misy zavatra akatsahanao mazava tsara is important to communicate. Ary tena zava-dehibe ny fahafahanao manambara amin'ny teny izany. The first sin that we are to kill, Ny fahotana voalohany zay teneniny eo hoe vonoy, not to feed or to put oxygen into, zany hoe tsy tokony ho fahananao reo na mbola hoe omenao rivotra, is immorality. Dia le hoe fijangajangana. This is the idea of sexual immorality. Zany hoe fahalotoana amin'ny resaka fijangajangana zany. This is the acts of sexual acts that are outside of God's design. Zany dia ny hoe ny resaka firaisana ara-nofo ivelan'ny efa lamina napetrak'Andriamanitra momba izany. So not to touch or to have sexual relations with female workers at your job. Hoe tsy tokony zany ianao manana an'izay fifandraisana na hoe firaisana ara-nofo amina olona hafa vehivavy any amin'ny toeram-piasanao. The second character trait is mentioned, impurity. Ny toetra faharoa teneniny eo ohatra dia ny fahalotoana. This is the moral thinking of your mind. Ny resany an'izany ndray dia le hoe fahalotoan'ny fisainanao. That is, you are to set your mind on what it means to worship and to follow Jesus. Hoe tokony apetraka ao foana ny sainao zany any amin'ilay hoe inona ny dikan'izany hoe mpanara-dia an' Jesosy aho. Means that you need to put off the thinking of immoral thoughts. Zany hoe tokony zany esorinao, vonoinao ilay fieritreretana zavatra maloto. The next one there in the passage, are you looking at it with me? Dia ny manaraka zay jerenareo miaraka amiko Is this idea of passion. Dia le hoe firehetam-po. This is sexual thinking or attitudes. Zany ihany koa mbola misy ifandraisany amin'ny resaka fahalotoana amin'ny fiainam-pananahana. It's the idea of lust. Miresaka filan-dratsy. The other one, too, is this idea of evil desires, Le manaraka dia le hoe fanirian-dratsy. which in general includes all wicked desires. Raha ny tena izy zany dia tafiditra ao anatin'izany daholo zany ny faniriana ratsy rehetra. And the next one you see there is greed, Ny manaraka hitanao dia ilay fitiavan-karena, which is this ruthless desire to seek for things that you do not already have. Dia le hoe tena ny fikatsahanao fotsiny zany hoe inona mbola tsy ananako, dia zay ny tena katsahanao eo amin'ny fiainanao. So the idea is to capture the thoughts of your mind. Ny hevitra hoe zany dia zao hoe tena aoka ho babonao ny fisainanao. Because every evil action that you do first comes from your attitude. Satria ny hetsika fitondran-tena ratsy rehetra izay ataonao dia voalohany ireny avy ao amin'ny fisainanao. So if you want to worship Christ in the marketplace, it first needs to start with your mind. Ka noho izany raha tena ho hanompo an'i Kristy any amin'ny toeram-piasanao, tokony ilay izany manomboka voalohany ao an-tsainao. And in verse 7 it says this: Eo amin'ny andininy fahafito dia izao no lazainy. "In these things you too once walked when you were living in them." Izany koa no nalehanareo fahiny. It is to show that there is a time where you used to act differently. Maneho zany izy hoe nisy tokoa fotoana izay tena hafa ny fomba fiainanareo. But now you can see the expressions of a wicked heart being worked out in the next part of this passage. Dia izao nefa ho hitantsika ilay hoe fo maloto ny fisehoan'izany. So the first thing to put off is to renew our minds and to kill the evil thoughts in our hearts and minds. Ny zavatra voalohany tokony ataontsika zany dia le manavao ny saintsika ary mamono ny fisainan-dratsy eo amin'ny saintsika. So therefore, to those of us who are in Christ then need to act differently as well. Ka noho izany ho antsika izay ao amin'ny Kristy zany dia tokony mitondra tena hafa isika. And you can see that these are reflective in the context of relationships. Ary afaka hitantsika zany hoe zany dia afaka hitantsika manoloana ny fifandraisana izay ananantsika. Looking back down at your passage in verse 8, Dia raha mijery isika ny andalan-tsoratra masintsika eo amin'ny andininy fahavalo, then you are to, not only are you to put off the evil desires in your heart, dia ny resany hoe tsy hoe asorina fotsiny ilay fanirian-dratsy ao am-ponao, but then to be mindful how your sinful actions impact the community. Fa tokony ho hitanao mihitsy ihany koa hoe ny fitondran-tenanao ratsy dia misy fiantraikany eo amin'ny fiarahamonina. Look at them here. They're very familiar to all of us. Raha jerentsika zao manaraka eo dia tena mety mahazatra antsika hitantsika izany. Anger, wrath, Fahatezerana, firehetana, malice, which is almost like vengeance or getting back at someone, lolompo zany hoe mamaly faty ianao zany, slander and abusive speech. Fitenenan-dratsy, teny mahamenatra aloaky ny vavanareo. So let's think about that for a minute. Ndao ny tsika eritreritra kely momba an'izay e. All of those actions are not welcome in the marketplace, are they? Reo zavatra rehetrarehetra reo hetsika rehetrarehetra reo dia hoe tsy tokony ataony amin'ny toeram-piasana sa tsy zay? But yet people act in that way, don't they? Kanefa ny olona mbola manao an'izany sa tsy zany? And when you talk to someone, you say you shouldn't do that. Dia rehefa miteny amin'ny olona anankiray anao miteny hoe ah tsy tokony manao an'izany kosa e, The only reason why they stop is because they're serving themselves. Ny antony tsy anaovan'izy ireo an'ireo dia hoe manompo ny tenany izy. And if you're only serving yourself, you can only put off these actions for so long. Ary rehefa ny tenanao ny tomponao dia vetivety fotsiny ianao mahavita manala an'ireo zavatra ireo. But we can put off these actions because we want to display Christ. Fa isika nefa afaka mamono manaisotra an'ireo satria tiantsika ho aseho dia Kristy. We can put off these actions because we've been redeemed and we can act differently. Afaka esorintsika ireo fanao ireo satria isika efa navotan'i Kristy ary afaka mitondra tena amin'ny fomba hafa. Listen to me, dear brothers. Henoy ary rahalahiko. For those who do not know Jesus Christ, they are enslaved to these actions. Ho an'ireo izay tsy mahalala an'i Jesosy Kristy dia izy ireo no andevoziny ireo fanao ireo. They can do nothing but think immoral thoughts and deeds. Tsy afaka manao na inona na inona izy ankoatra an'ilay hoe mieritreritra zava-dratsy. Even though they can do good things, their heart is corrupted. Eny, na dia afaka manao zavatra tsara ary izy, ny fony dia mbola ao anatin'izay hoe fahalavoana izay misy fitaka. But our hearts have been transformed. Fa ny fontsika efa novaina. So why would we not commit to putting off these deeds? Dia maninona ary isika no tsy manokan-tena hoe hanaisotra an'ireo zavatra ireo? But isn't there a temptation in our hearts? Fa moa ve tsy misy an'izany sasany amin'izany ihany eo am-pontsika ao, misy zavatra kely? Well, everybody else is doing it. Manontany fotsiny aho. Nobody really cares. Ah, tsisy tena miraharaha e. I'm not going to get in trouble with my boss. Ah, za ve dia ho hanana olana amin'ny patron ako? Who is your boss? Iza ny patron anao? Who is it that you serve? Iza no tompoinao? Who is it that is your king? Iza no mpanjakanao? It is the Lord Jesus Christ. Tompo Jesosy Kristy. So then he is the one that determines how you act. Ka izy zany lay tokony mamaritra no tokony ny izay fanaonao. And now you are able to put off these actions not because you want to be a better person, Dia zao ianao zany afaka mamono an'ireo fanao ireo satria tsy hoe ianao te ho olona tsara kokoa a, not because you want to be loved by man, fa tsy hoe ianao mba te ho tian'ny olona hafa, not because you want to make more money, tsy hoe satria ianao te hahazo vola bebe kokoa, because all of those things are fleeting and can be taken away from you. Satria zany zavatra rehetrarehetra zany dia zavatra izay mety azo esorina eo aminao. But rather you put off these things because you want to honor your God. Fa raha ny tena izy, esorinao, vonoinao reto zavatra reto satria ianao te hanome voninahitra an'Andriamanitra. And whether you keep your job or not, you will be honored and blessed because you follow him. Ka noho izany, na voaroaka amin'ny asanao ianao na voatazona ao amin'ny asanao, dia ny hany azonao dia ilay hoe nanome voninahitra azy ianao. Which is better than man's praise. Izay tsara lavitra noho ny dokadokan'olombelona. Look back at your passage. Dia miverina ao amin'ilay andalan-tsoratra masina isika. It says, "Do not lie to one another, seeing that you have put off the old self with its practices and put on the new self, which is being renewed in the knowledge after the image of his creator." Andininy 9: Aza mifandainga ianareo, fa efa narianareo ny maha olona taloha mbamin'ny asany, ary efa notafianareo ny maha olom-baovao izay havaozina ho amin'ny fahalalana tsara araka ny endrik'izay nahary azy. So as a godly man, Amin'ny maha olon'Andriamanitra, izany hoe lehilahin'Andriamanitra, living in the marketplace, miaina any amin'ny toeram-piasana eo amin'izao tontolo izao, we are as we set our minds on who we are in Jesus Christ, amin'izay hoe fametrahantsika ny saintsika izay ny fizintsika ao amin'i Jesosy Kristy, the first thing that we work to in our hearts ny zavatra voalohany izay iasantsika ao am-pontsika is to put off these evil deeds. dia ny manaisotra an'izany asa ratsy izany. But then we are to actively pursue and to put on righteousness. Fa avy eo ihany koa nefa isika tokony mikatsaka miasa mafy mikatsaka ny fahamarinana. Because being a leader and a man is not just about what you don't do, Satria ny amin'izay hoe maha-mpitarika sy hoe ny maha-lehilahy antsika izay dia tsy ny hoe inona fotsiny tsy azo atao, but it is actively what you pursue. fa ihany koa hoe inona no tena tokony hokatsahanao ho ataonao. So now the passage calls us to pursue these things. Dia izao ny andalan-tsoratra masina mitondra amintsika indray hoe reto indray nefa katsahana. And let us look at those together. Dia andao hiaraka ho jerentsika izany. In verse 12, you can see the list as it's opened up. Dia manomboka eo amin'ny andininy 12 dia hitantsika ny lisitra rehefa vakintsika. The first one is compassion. Ny voalohany dia hoe famindram-po. It's this idea of tenderness of heart. Ny dikan'izany dia hoe malefaka ny fo. The next one there you can see is kindness. Ny manaraka hoe fiantrana. The one which again has this idea of a heart towards others that is merciful. Ny mbola hevitra ao anatiny io ihany dia mbola fo ho an'ny hafa izay mandefitra amin'ny hafa. The next one is humility. Manaraka famoram-panahy. This is a heart towards others that esteems them more important than yourself. Na hoe fanetren-tena ihany koa angambany dia hoe fo izay mihevitra ny hafa ho manana lanja noho ny tena. And then this idea of gentleness, which is which is actions that are considerate to others. Fahalemem-panahy dia zany ihany koa mbola miresaka ihany hoe manao ahoana ianao amin'ny fifandraisanao amin'ny hafa. And the next one there is patience. Fahari-po ny manaraka. Now, if you're tracking with me, Raha ohatra ianao manaraka tsara anahy, you're thinking these are all girl character traits. Dia hoy izy ianao toetram-behivavy zany. I thought this was a men's conference. Zany eritreritro hoe conférence na lehilahy ty. I thought we were supposed to lift heavy things and blow things up. Zany eritreritro hoe tokony isika manangana ny vata ny zavatra rehetra dia simbaina ny ambony rehetra. How can this be influential in the marketplace? Ahoana koa ny atonga an'izany hoe zany hono dia ampisy fiatraikany any amin'ny toeram-piasana? Only those who can be kind and humble and gentle and compassion and patient. Ireo izay afaka manana famindram-po, fiantrana, famoram-panahy, fanetren-tena, fahalemem-panahy, fahari-po are men who know who they are ireo no lehilahy izay mahalala hoe iza moa izy and can give out of their strength. Ary afaka manome avy amin'ny heriny. And praise to the Lord Jesus Christ that my strength and identity is found in Jesus Christ alone. Ary tena derainy Jesosy Kristy Tompo satria ny heriko sy ny maha-iza anahako any dia ao amin'ny rery ihany no azahoako izany. So even on my good days and on my bad days, Ka noho izany na amin'ilay andro mahafinaritra be ako iny na ilay amin'ilay andro tena hoe ohatra ny ratsy be amiko iny, my dignity and honor and value is found not in what I do, dia ny lanjako sy ny sandako sy ny maha-izaho anahako dia tsy avy amin'ny zavatra izay ataoko, but in who I am in Jesus Christ, fa avy amin'ilay hoe iza moa aho ao amin'i Jesosy Kristy, which is beyond what I can give in my human capacity. Zay mihoatra lavitra zany noho ny afaka omeko amin'ny maha olombelona aho. So therefore, I can love God with my whole heart, mind, soul, and strength. Ka noho izany afaka mitia an'Andriamanitra amin'ny foko manontolo sy ny heriko manontolo aho. And I can express that love through compassion and kindness and gentleness in good work. Dia afaka asehoko zany zavatra any amin'ny famindram-po, amin'ny fiantrana, amin'ny alalan'ny fiasana tsara that is honoring to Him izay manome voninahitra azy and creating good works for my neighbor. Ary manao asa tsara ho an'ny mpiarabelona amiko. Could you imagine a marketplace with godly men who live like this? Afaka eritreretinao ve hoe any amin'ny toeram-piasana ianao dia miaraka amina lehilahy araka an'Andriamanitra tahaka izany? You would have the best return policy on your street. Dia ianao mety tena hoe manana ny lalàna tsara indrindra amin'ny afaka miaina tsara indrindra eo amin'ny toeram-piasanao. Your prices would be fair. Ny vidin-javatra varotanao amin'izay ara-drariny tsara. People would want to work with you and for you. Ny olona lasa te hiara-hiasa aminao sy hanohana anao. And you would have an influence into the hearts of your community. Ary manana fiantraikany ianao any am-pon'ny olona manodidina anao. But in the end, they would say, "Why does he act so differently?" Fa avy eo ihany koa ry zareo anontany hoe fa maninona ary izy ny tahaka an'izany? What motivates him to act this way? Inona no tena manosika azy hanana fitondran-tena tahaka izany? Say, "I do not act this way for my own, Dia teneny hoe tsy ataoko ho an'ny tenako anie izany e, but I do that in honor and worship to my God." Fa ataoko izany ho voninahitra sy fanajana an'Andriamanitra. And let me tell you, dear friends, Dia teneniko aminareo ry namako malala, that serving God above all things from the heart ny manompo an'Andriamanitra ao ambonin'ny zavatra rehetra avy ao am-ponao is not only the right thing to do, dia tsy hoe izay fotsiny ny zavatra marina tokony ho atao, but it's actually better. Fa raha ny tena izy izay ny tsara indrindra. Have you ever met miserable, successful businessmen? Nareo ve mba efa nahita olona tena hoe homme d'affaires izy kanefa tena ohatrany hoe mampalahelo be nefa mahomby be ny maina be izy nefa mahomby be le afera ataony? And how they act is just to be able to gain more influence and more money? Dia ny fomba fiasany dia ny mba hahazo vola bebe kokoa fotsiny dia mba ampi hiavaka be kokoa fotsiny. It never satisfies. Tsy mety afa-po. But living out of your identity in Christ, Fa le hoe miaina ianao avy amin'le maha ianao anao ao amin'ny Kristy, from your heart and character, avy ao am-ponao sy eo amin'ny toetranao, is better. Dia tsara lavitra. Whether you make a little bit of money, Na ianao mahazo vola kely, or I hope that you make a lot of money. Na za koa manantena hoe mba azo vola be ianao. Because in the end, it's not about the money. Fa amin'ny farany tsy volany ny tena tadiaviny. It's not about what you do, Tsy amin'le hoe inona no asanao, inona no ataonao, but why and how you do it. Fa le hoe maninona sy ahoana no anaovanao an'ilay izy. That is your calling. Zay no antsonao zay. That is your vocation. Zay lay antsonao eo amin'ny asanao zay. That is my calling, my vocation. Zay ny antsoko amin'ny asako zay. And although I am a preacher of God's word as my vocation, Ka na ohatra ary hoe mpitory ny tenin'Andriamanitra ny antsoko manokana, that is not in a higher dignity than you in the marketplace to do the same, to proclaim God in your area of influence. Dia le anahako zay tsy hoe ambony kokoa, hoe manana hasina kokoa mihoatra noho ny ianao any amin'ny toeram-piasanao eo amin'izao tontolo izao. So that in every area Jesus Christ might be proclaimed. Fa hoe amin'ny lafiny rehetra dia Jesosy Kristy no ambara. Amen. Amen. Andevoziny ireo fanao ireo. They can do nothing but think immoral thoughts and deeds. Tsy afaka manao na inona na inona izy ankoatra an'ilay hoe mieritreritra zava-dratsy. Even though they can do good things, their heart.